Bonsoir. Salama iaby e. Salama iaby ô. Salama iaby tsika rehetra. Salama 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 salama. Zao koa vao manao en direct eto fa hanao pub kely. Tsy kely moa zany fa be. Miarahaba antsika rehetra rehetra i Black Nadia. Miarahaba antsika na ny eto Madagascar na ny any any ampitan-dranomasina ny tenako. Bon tonga eto heky koa moa. Tonga eto koa moa zany ny tenako satria hanao pub kely heky koa zaho. Araka an'izao hitanao zao dia avy nanao douche aho sady Nanadio kely an'ity perruque ity, nanasa kely an'ity perruque-ko ity fa ity moa zany lafa matory rehefa avy eo esoriko fa le manao en direct eto avao izy ny tsy esoriko fa dia midira malaky nareo satria araka ny teneniko teo asany bebe daladala eo a coucou beau gosse Miala tsiny fa misy appel miditra. I papa, mba tsoy kely hoe Rado, miantso i Rabosa sao dia lasa aloha misy zavatra anaty oroko. Manao an'ilay zavatra manalavalava orona za io dia satria mi-dresse an'ity Manamboatra, misy an'ilay zavatra manalava orona iny ataoko anatin'ny ato ity. Mba mi-dresse-dresse an'ity orona matevina be ity. Miandry antsika maromaro zaho. Bon. Manao vidéo miala tsiny fa misy foana ny atsefatsefany eny. Mamerina ny araba. Manana ny indroa, manana ny ampy. Araka an'izao hitanao izao tompoko an, dia manao vidéo sans filtre i Black Nadia. Apodiko ndraiky. Manao vidéo sans filtre zaho amizao fotoana ahitanao anazy zao. Maro no mitaraina, maro no miteny hoe ho anareo mpanao pub ana menaka io tompoko, mpanao pub ana crème tompoko an, mba aza manao filtre ianareo an, mba ahitavanay tsara hoe ohatry ny ahoana marina ny tarehinareo. Marina be ny anareo. Tena marina be, tena marina be zany zavatra teneninareo zany satria inona moa ny exemple afaka omeko, bon tamin'ny heriny aho teo zao an nanao filtre za fa misy fotoana zany aho tena manaiky ary tena mijoro hoe mbola zao ny tarehako an io no Black Nadia aminazy tsisy filtre io tarehako io Azonareo? Tsisy filtre io tarehako io, tsisy ninoninona io tarehako io, tsy manao faux cils, tsy manao crayon cils, tsy manao lokomena, perruque avao gnanaovako eto satria ny voloko mondimondiny otran'iny Ia, otran'izay zany le izy ry rahavavy isany. Ka araka ny teneniko teto, za tsy hiteny ninonino ankoatran'ireto crème ireto. Nisy fotoana lany ty stock, lany ny stock zany, lany ny stock ndry zareo ty, ka nandefa moa zany zareo tao am publication hoe ialana tsiny fa zoma vao manao livraison zahay. Tonga ara ny entana, tonga ny entandry zareo satria lany ty teo. Ka rehefa tonga zany ny entana, manao pub za hanentana anareo satria mety maro nareo no niandry. Teneniko foana hoa. Tsy menatra aho no miteny aminareo hoe zaho 38 taona. Jereo ny tarehako. Tsisy rida, tsisy miketrona, tsisy pentina. Za misy pentina fa tsy bouton noir fa le tandratandra kely reny. Za manko misy tandra ato koa zao dia efa misy tandra za. Fa tsy pentina hoe pentina tarehako simba fa ray na roa fotsiny mainty kely tandra amin'ny tarehiko. Io zany ny tarehiko naturel io hitanao io. Dikan'izay zany an, porofo mazava tsara fa salama tsara ny tarehiko an, mampiasa an'ity zavatra ty. Averiko indray, maro ianareo no mitaraina an, Misy hono ny mpanao pub an'ireto crème reto a, manao filtre. Hay kay hono zany rehefa hita mivantana hono zareo a, vakivaky tarehy, feno bouton, feno ninoninona, Black Nadia tsisy bouton, tsisy ninoninona, io madio io hitanareo io ny tarehako. Ka miteny foana ary manentana anareo foana hoe ity tompoko no fampiasako, jerenareo nge ny tanako e, mandomandona tsara. Tsy manao filtre hoa za a, io. Io. Mandomandona tsara ny tanako satria mampiasa an'ity zavatra ty za. Za moa zany indraindray rehefa manao promotion, rehefa vao manao pub a, za tia manao promotion. De zao, efa napetako ao hoe manao JP nareo sy lieu, lieu de livraison sy contact amin'izao en direct-ko zao a, amin'izay tsy tara. Ze azoko amin'ny en direct-ko eto zany a, tonga de malaky ny réservation nareo. Dikan'izay mandritra ny en direct-ko eto zany zaho a, afaka maka ny commande-nao. Apodiko foana. Za tsy tsara tarehy fa makarakara. Za raha ny taonako efa tokony ho antitra fa makarakara. Ya. Ity crème ampiasaiko ity tompoko a, ambarako anao daholo ny mahasoa aminazy ity. Ity crème ity a, manala cerne, manala ride a, mi corrige ny tarehinao a, mazava ny tarehinao a, enao ihany mahay ny dosage hoe tokony azafady misikotra orona fa misy zavatra natioriko. Enao ihany no mahay dosage hoe hatraiza satria tena manafotsy be ity zavatra ity. Hiditra amin'ny prix aho chérie rehefa avy eo a, dia manao JP enao raha ohatra ka mila. Fa misy jeu androany a, fa azavaiko kely aloha ity crème ity. Dia ity crème ity amin'izay zany neny a, manala cerne hoa, manala panda, manala ride a, mi-corrige an'io tarehy io raha ohatra ka tady hiketroketrona e, zay moa ny atao hoe ride. Manafotsifotsy a, mana, jereo ny tanako, tanora kely ny tanako, jereo. Tena tanora kely ny tanako, manosotra foana an'ity zavatra ity za. Tena tanora kely. De ny helika, manazava helika be ty. Ny ato amin'ny faritra ato amin'ny fahainao ato, manazava ty. Ny kiokionao, manazava zavatra be dia be zany ty zavatra ty e. Zay e, manazava zavatra be da be. Ie, zoma maray mandefa enta fa zaho manao ho anareo zany nasiako jeu androany ho anareo zay hanao commande androany. Ka zao, tsisy fanazavana aloha andrany fa io ny tarehiko sans filtre vavolombelonao. De zao ary an, ataovy ato an JP lieu de livraison sy ny contact anao. De ho anao zay 12 manao commande voalohany mahazo cadeau. Reto cadeau reto. Ity cadeau ity de trousse kely izy ity. Trousse kely marque an. Fa afaka asianao kojakoja sady tsara. Black Nadia raha marika. Ah za rehefa manao vidéo eto an de manao cadeau eny foana atsefatsefany. De ho anao zay 12 satria 12 ny isan'izy ity ato. Enina amin'ity an, attends 1 2 3 4 5 6 7 ity an. De ity an 1 2 3 4 5 6. Ho anao zay 13 voalohany manao commande manao JP aminahy zany mahazo cadeau gratuit amin'ity. Deux jours maximum. Deux jours hoa. Tena tena za tsy hiteny hoe trois jours. Deux jours. Deux jours de efa misy fandaitra an'io. Za rehefa reraka avy miasa regny tompoko, avy manao concert, mangana reto le manao bal regny, mampiasa an'ity aho na de tsy te hanosotra amin'ny tarehy. Asiako ny eto fa maraina io faritra io defa mazava. Midira malaky ary anao ze hanao JP a, mahazo cadeau, portefeuille na trousse. Prix s'il vous plait. 50 000 ariary chérie ny gamme. 50 000 ariary ny gamme. Ho anao ze manao JP gamme zany 13 voalohany a, mahazo cadeau trousse na portefeuille avy aty amin'ny Blindé Beauty. Ho anareo ze hanao commande a, raha ohatra ka tsy hanao commande ato amin'ny ana, fa ze manao commande ato amin'ny ana ihany mahazo an'ity jeu ity a, mahazo an'ity cadeau trousse vraie marque ity. Ato amiko manao prix chérie a, 50 000 ariary ny gamme amin'ity. Raha toa ianao ka hividy amin'ity a, sérum fotsiny 15 000 ariary. Ity sérum ity manampy be koa na amin'ny tanana na amin'ny vatana. De 50 000 ariary ny gamme. Ze manao commande gamme ihany no mahazo an'ity cadeau ity a, trousse de marque na portefeuille de marque cadeau nao. Manaova JP de lieu de livraison anao a, de ny contact anao raha ohatra ka aka ianao. Fa ho anao raha maka tsirairay a, tsisy cadeau a. JP gamme. Ok, attends. 34 01 690 37. Inona le cadeau tianao? Trousse portefeuille ambarao ana. JP cam gamme. Mila hanina akia ndry a. Contact de lieu de livraison azafady. Apetraonareo ny contact de lieu de livraison dia apetrao miaraka eo hoe trousse ny tianao na trousse ny tianao na portefeuille. Malakilaky nareo. Ho anareo izay manao JP a dia apetrao ny contact dia ny lieu de livraison anareo a dia inona izy ity ny Ie contact de lieu de livraison. JP JP. Ho anao izay manao JP apetrao ny contact anao de lieu de livraison amizay mahazo an'le cadeau anao satria ny 12 mahazo voalohany. Ity zany a 50 000 ariary a ny gamme. Raha maka ray amin'ity ianao a 15 000 ariary a, savon 10 a, ty 30 000 ariary. Raha maka tsirairay ianao tsy mahazo cadeau a, fa raha maka gamme ianao a de mahazo cadeau. Raha maka gamme roa andoharano fotsy Trousse no tianao? Ianao ve le 34 01 690 30 ah Andoharano fotsy ok chérie ah Andoharano fotsy ok Andoharano fotsy ah Inona ny andry teo? Trousse trousse ok d'accord Asio contact hoa de lieu de livraison azafady Razafy mahay Razafy mahatratra Asivo contact akia neny azafady ah Oui Angela, ok d'accord Angela iny, ok d'accord. Dia asio contact foana hoa de lieu de livraison malaky nareo, bon trousse ny an'i Angela a, ty ny ataoko ny an'i Angela, d'accord. Trousse ray. Manaraka ô le manao JP neny a, ampidiro ny lieu de livraison sy ny contact anao. Ohatratran'izay. 50 000 ariary i Black Nadia mampiasa an'ity foana. Zaza telo tsy mampintsana. Ity ilay secret tsy mampintsana anah reto a. Raha toa ka tsy manao JP ato anao a, dia midira MP anao amin'ny Faona Beauty, Blindé Beauty azafady, dia contact 34 46 345 94. Bonsoir Manahira, vaovao ge a. 30 tsy maintsy mandresy e. Zay. Ho anao izay manao JP, raha mividy amin'ity gamme anankiray ity zany ianao an, dia mahazo cadeau trousse anankiray an, mahazo cadeau trousse anankiray ianao an, na mahazo cadeau portefeuille anankiray. De marque tsara be io. Asiantsika ihany ny kilalao. Inona daholo ny cadeau? Mahazo trousse, trousse marque be ohatran'izao ianao an, na mahazo portefeuille marque ohatran'izao. Manao JP 50 000 ariary. Dia izay zany le izy. Ka ho anareo izay mimenimena, ah mba manaova manaova naturel nareo mpanao pub toa, manaova naturel. Io Black Nadia naturel a, mampiasa an'io crème io. Tanora ny tarehiko, tanora ny tanako jereo. Ohatran'ny hoe tanana zaza 12 ans ny tanako. Tanora tsara be mihitsy satria ity zavatra ity a, be da be ny zavatra Tsy vitan'ny hoe amin'ny visage fotsiny izany fa be da be mihitsy. Na lehilahy mampiasa an'ity, be dia be ny lehilahy client-nay an, le lehilahy be mony sy vakivaky tarehy ireny dia mampiasa an'ity. Zay moa izany an, bon ataoko izay foana moa izany, ry zareo tsy mi-publier hoe ah merci fa afa-po. Miezaka foana zareo zany manaja an'le client satria tsy ny client retraretra tompoko an, tsy ny cliente retraretra no manaiky hoe publier-o za. Azonareo zay zavatra zay? Tsy ny cliente retraretra no manaiky an'izay. Hajainay ny safidinao an, hajainay ny zo-nao. Azonao zay zavatra zay? Dia toy izay sy toy izay izany izy ity dia 50 000 ariary ny gamme. Raha toa ka hividy iray ianao an, ity 30 000 ariary dia ity 15 000 ariary dia ity 10 000 ariary ny savon. Dia raha toa ka haka gamme ianao izao amin'izao en direct en direct ako izao an, na soit ianao mahazo cadeau trousse an, na trousse an be dia be izy ato an, na soit ianao mahazo cadeau portefeuille anankiray. Raha hanao JP ianao dia apetraho ny contact sy ny lieu de livraison. Ohatrohatran'izay zany le izy an, dia ifampizarana foana zay mahasoa e, ifampizarana zay mahasoa. Za tena afa-po tanteraka, tena hoe afa-po tanteraka satria anisan'ny manavotra be anah io crème io. Mety tonga aty La Réunion ve raha manao JP tompo? Oui tonga fa alefaso ao amin'ny Blindé Beauty an ny adresse-nao sy ny retraretra momba anao. JP. Ameo contact gasy ihany aloha e, ameo contact ny famille gasy ihany satria raha manao JP ianao dia mahazo an'ity trousse ity na mahazo an'ity portefeuille ity satria ny roa amby ny 13 manao JP eto zany zao an mahazo an'ireto cadeau gratuit ireto. Jereonareo ity trousse ity an, trousse de marque izy io. Afaka anasianao kojakoja. Voilà. Afaka anasianao kojakoja fa. Atao cadeau fotsiny e, manao jeu, manao jeu. Efa misy JP maro ao ambony ao fa tsy hitanao. Aiza koa ki chérie a? Asio contact hoa le JP nge e. Le JP nareo tsisy contact, tsisy nininona de tsy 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 hitako izay anaovana anazy, ialako tsiny aminareo. Ho anareo izay manao JP, voilà efa lasa ny commande-ko JP a. Ndraso ary aloha raisiko a, 34 a, 32 a, 251 a, 88. Sabotsy namehana. D'accord. Inona no tian-dry? Trousse sa portefeuille? Mila fantatro izay hanavahako an'ilay an-dry. Bon, JP manaraka ary an, asio contact sy le de livraison satria inona ny ataony an-dry e, trousse sa inona akia? Nareo zany, nareo le 13 voalohany manao JP zany an, tonga de asivo contact de lieu de livraison de miaraka amin'ilay hoe trousse an na portefeuille. Satria trousse portefeuille izy ny ato. Na aleo fotsiny za ihany manao an'ilay cadeau sitrany e. Zay. Ho anareo, soasoa ato, araka ny teninao ma chérie satria mahasoa antsika rehetra rehetra tompoko ô. Black Nadia an, telo ny zanak'i Black Nadia an, Black Nadia mbola tsy mihintsana an, jereo ny tarehin'i Black Nadia, jereo ny tanan'i Black Nadia, mbola tsisy ketrona an, afaka mifanao rendez-vous tsika dia mihaona any antsefatsefany any an, raha te hahita anah mivantana ianao. JP, andraso ity chérie a, 34 an. 06 an, 530 an, 24. Aiza le toerana dia ny anarana akia? Toerana dia anarana. JP Morondava 32 an, 84 an, 908 an, 22. Ok, ray, ie. JP Mayotte aty. Asio contact chérie a, na soa satria ahoana na ho anareo zay any andafy zany a, nefa ahoana akia anaovantsika an'ity jeu ity, anareo ve zany azo cadeau nefa tsy fantatro ny contact anareo, bon ataoko JP Mayotte fotsiny a, Mayotte a, de midira anareo am Blindé Beauty manome mombamomba anareo, de JP La Réunion, zay anaovantsika azy. Dia ny Madagascar tonga dia manome contact ny Black Nadia. Malakilaky ianareo izay 13 miditra voalohany. Dia maro be mihitsy ny ny cliente-nay a. Ao eky? Ko raha misy tache. Nenia regny? Ouh, feno tasy be. De JP Mayotte. Ya ok Nadia Houssen, efa nataoko ato. Fa midira edy anao eh, midira amin'ny Blindé Beauty an. De ao anao no miteny hoe za le Mayotte volagninao an. Fa déjà zany ianao agnatin'le mahazo an'le cadeau trousse. Ho anao zay 13 voalohany zany manao JP an, mahazo cadeau avy aty amin'ny Blindé Beauty an, raha manao JP. De ohatrohatran'izay ry ty le izy a. Ka za zany miezaka foana mizara an'ity. Bonne vente maman Blindé. Merci, merci beaucoup. Misy hoa ny olona sasany mivarotra crème nefa na ny tarehany ara hono mbola tsy sitrana. Tsy mandoto aho, varotra an'olona i Black Nadia. Fa ho anah zany a, io ny tarehako sans filtre mba hitanao mazava hoe hay ve ohatr'izao marina i Black Nadia sans filtre. Mandresy lahatra anao zany mahita hoe aa mba marina tokoa ny zavatra tenenin'i Black Nadia. Azonareo izay zavatra zay? Dia misy fotoana za tsy manao filtre, misy fotoana manao filtre. Avy miseky zaho andeha hatory, hanositra an'ity zao za rehefa avy eo. Dia io ny tarehiko avy miseky. Ka tsy hamitaka anareo mihitsy za fa za dia mizara an'ity foana foana. Ho anareo izay cliente efa taloha, maro ny cliente fidèle be. Tena maro ary misaotra anay hoe tena madio ki ny tarehako, afaka ki ny tache, zao ki Nadia, zay no tanjona hoe afapo nareo, zay zany tiako tenenina, zay no tanjona ao anatin'ity retraretra ity, ka ho anareo zany an, tena mi conseil anareo aho hoe mampiasà an'ity zavatra ity nareo. Midira ary nareo manao JP fa ho anareo izay 13 manao JP voalohany a, mahazo cadeau gratuit miaraka amin'ny crème anao avy aty. Sinon zany raha tsy maka gamme ianao a, dia ty 5000 ariary a, ty 15000 ariary a, ty 30000 ariary. Aiza koa anao no hahita sady sipa manja be manao pub eto tsisy tasy azafady tsisy tasy. 34 17 6 3 andraso an 34 17 an 389 an midira akia nareo a apetraho ato akia ny anareo ny JP anareo fa tsy hita nanao akory tsy mety an'igny raha tsisy clean. Tsy mety iny. Misy klin? Tsy mety iny. Bebe a! Tsy mety io raha tsisy clean. Ie. Prix azafady ô. 50 mille ariary chérie ny pack. Fa raha ohatra maka ray ianao an, 10 mille ariary savon, 30 mille ariary ny crème, 15 mille ariary ny sérum. Dia raha ohatra zany ndry zany maka an'ity gamme ity zao an, dia mahazo cadeau trousse gratuit avy aty amin'ny Blindé Beauty na mahazo portefeuille tsara be avy aty amin'ny Blindé Beauty. Ao aloha atorotoroko anareo ilay portefeuille. Portefeuille vraie marque. Love amin'ny papany ao. Io. Zao. Vraie marque ohatran'izao ilay portefeuille. Mahazo cadeau nareo. Dia raha manao GP zany ianao an, dia apetraho ny contact sy ny lieu de livraison. Ohatrohatran'izay ilay izy ka midira nareo an, mampy 13 nareo an, zay za vao miala tato. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Mbola misy dimy. Tena manja, oui tena manja. Apodiko aminareo ndraiky hoe tsy manao filtre i Black Nadia amin'izao fotoana iresafako aminao izao. Tsy manao filtre za amin'izao fotoana iresafantsika izao. Ahoana ilay cadeau nay? Cadeau nareo amin'inona aky? Raha manao JP chérie dia mahazo an'ity cadeau ty. Ny ato amin'ny Blindé Beauty zany an, ho anareo izay cliente taloha aloha. Ity ity zany an niova kely fotsiny ny page mitazona anazy. Fa ny produit tsy miova fa novaina fotsiny ny logo. Azonareo izay zavatra izay? Fa ny produit tompoko tsisy miova mihitsy. Dia 50 mille ariary zany amin'ity. Raha toa ka tsy manao GP ato ianao an, dia midira anao amin'ny page ny Blindé Beauty na antsoy ny laharana finday 034 46 345 94. Na ho anao any andafy an, ka aleo fa manamboatra an'ity oroko ity aho lavalava. Na ho anao any andafy an, afaka manao commande ihany koa ianao an, dia alefan-dry zareo ny commande-nao. Aiza tsika retraretra, aiza tsika retraretra ô, efa matory daholo nga isika ô, efa matory ve nareo ô. Zay zany le izy de midira ianao, midira ianao. Tsara be ny perikako, perikako tompoko de Tena manja be mihitsy, tena manja akia. Tsisy petina zany a, za tsy ahitavandry petina zany na kely varavety ary. Ie ho anareo zay manontany ny perruque anaovan'i Black Nadia foana foana dia ny perruque-ko dia ao amin'ny i Fabiola foana foana ny perruque anaovan'i Black Nadia. Zay. Ie, aiza isika JP ô, aiza zay manao JP? Raha tsy manao JP ato ndry dia midira fotsiny ndry ao amin'ny Blindé Beauty a, dia atsovy ny 034 46 Coucou 46 345 94. Nahazo ihany ve za teo s'il te plait Chérie a Ezra Carine tsy hitako ange ky ny commentaire e Asio contact hoa de lieu azafady Le contact sy lieu azafady a ho anao zay maka contact de lieu de livraison ho anao zay maka tompoko azafady Sady mizesizesta ihany amin'ny famanjako eto miaraka amin'ny perruque-n'i Tatie Fabiola. Bonsoir Liana Ashley, bonsoir. Rehefa fotsifotsy ianao dia mijanona kely ohatran'izany ny ataoko. Justement, rehefa mahazoazo couleur hafotsiana kely zany ianao dia mijanona kely. Ohatry ny anahy zany zao a, haiko ny maîtrise. Fa ty zavatra ty tompoko, ho anareo vehivavy izay tia teo fotsy be ireny, mana fotsy be. Fa ho anà Black Nadia moa zany a, chocolate ny tarehiko. Manao fotsiny aho hoe somary zarazara fa madio an, tsisy pentina fotsiny ahako. Marina be zany Mina amboaran amboaranjarasoa. Miala tsiny tsy haiko mamaky anazy neny. Mino aho fa efa nampiasa angamba Mina. Ay, tsy manina, ay kay misy tsy hitako ny coms anareo. Tsy manina ve raha mampiasa foana isan'andro, za mantsy efa elaela nampiasa zao de petipetina mbola misy tsy afaka. Ie afaka mampiasa foana akia neny a, fa le dosage oa, rehefa hitan-dry mazava be zany ny tarehin-dry a, de le petina ihany no asian-dry kely ohatr'izao, iny. Satria misy fotoana mantsy a, le mi-traite an'le petina somary mahazoazo fotoana kely, fa ianao amin'izay zany a, Regleo ty, regleo ty am faritra efa mazava be ty. Satria tena fotsy be mihitsy fa le amin'ny pentina ihany ny sitra dressé-ndry, asian-dry kely ohatran'io rehefa manao anazy. Zay e! Dia izy ity tsara fofona be, tena tsara fofona be izy ity. Aiza ny JP eo? Misy tsy hitako reto ny commentaire nareo tsy haiko hoe inona mahatonga an'izany. Sinon manaova JP nareo any amin'ny Blindé Beauty an. Manaova JP nareo amin'ny Blindé Beauty na antsoy ny laharana finday 034 46 345 94. Prix gamme 50 mille ariary ny gamme chérie a. Raha ohatra ka mangala gamme ianao a dia mahazo cadeau avy aty amin'ny Blindé Beauty a, na soit mahazo trousse ianao a, na soit mahazo portefeuille. Tsara be daholo satria vrai marque. Miezaka foana manome cadeau anareo ery zareo. Satria nareo moa zany mpanjifa fidèle dia ezahana ihany koa mba mamalifaly anareo ndraindray. Ohatrohatran'izay zany. Coucou! Coucou i Bridafy. Coucou Anjara. Coucou. Aiza daholo tsika sipa te ho manjamanja daholo. Aiza. Ny amin'ny Black Nadia hoa an, te hatory be ny masoko reto a. Ny amin'ny Black Nadia zany an, manao manao pub. Manao pub Black Nadia. Fa misy fotoana manao sans filtre zany mba hoe inona ahitanareo hoe mandaitra tokoa le zavatra anaovanay. Dia io zany JP ô, asio contact chérie a. Anjaiary. Asio contact délai de livraison satria tsy afaka mandray contact ndry raha ohatra ka hanao JP fotsiny ndry. Asio contact. Asio contact. Contact dia lieu de livraison. Raha ohatra ka tsy hitako ny MP anao an, dia midira anao any amin'ny Blindé Beauty. Blindé Beauty na atsovy le numéro 34 46 345 94. Midira malaky nareo fa hiala Black Nadia 22 heures fa ny lalàna ato aminay tompoko dia 22 heures tsy maintsy midodo. Ooh! Maro be hono ity ny JP fa tsy hitako. Ka ry zareo kosa ange ki ry Mina tsy manisy contact de lieu de livraison kosa e! Tsy hitako amin'izay ny anaovana anazy. Manao JP fotsiny zareo dia tsy afaka raisiko ilay izy satria tsisy contact, tsisy lieu de livraison. Io zao misy JP. Tena maro fa tsy hitako e. Tena maro. Nisy nandefa message aminah ary amin'ny black na ary amin'ny numéro-ko ary. Dia tsy afaka mijery an'iny anefa aho satria tsy mifantoka ato amin'ity en direct ity. Fa ho anao izay manao JP hoa dia asivo contact dia lieu de livraison anao. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Kely sisa ho anareo 13 tonga voalohany ato an. Fa ny ankoatr'izay an dia miditra any amin'ny Blindé Beauty rehefa avy eo fa efa te hatory be mihitsy Black Nadia. Tena efa te hatory be aho. Ho anareo izay mijery anah fotsiny dia kopa-tanana ho anareo any an-trano any dia bisous dia tahin'Andriamanitra daholo ianareo any an-tokantranonareo any. Aiza daholo ô? Hiala amin'izay aa. Hiala amin'izay Black Nadia aa. Brian Aseni, Be dia be ny JP Brian hono fa tsy hitako mihitsy ah. Coucou. Elmar, bonsoir Zaiko. Bonsoir. Vaovao nareo zay lahy. JP 34 andraso an. 34 30 an. 771 an. 91 Ivato. Ok. Dia JP andraso an. JP Diego an. 32 an. 42 an. 160 an. 03. Portefeuille. Portefeuille. Ok, d'accord. Portefeuille. Dia JP Lizy Pelasoa. Lydie e, asio contact Ly e. JP intelo ka raha vao tsisy contact sy lieu de livraison chérie tsy mety. I Lily ihany asio contact de livraison na anaranao. Asio numéro téléphone de livre lieu de livraison. I Lydie Charmilila koa tsy haiko ia lafa manao JP nareo asivo contact un deux trois quatre cinq six sept huit lafa manao un ly get vao manao zay lahy. Lafa manao JP nareo dia asivo lieu de livraison dia contact. Ndraso an, efa azoko ty hein ka iny Lily lahy. Attends, 34 04 165 75 Alarobia. Alarobia. Ok, d'accord. 10. Zay, ataonareo an'izay le izy. Rehefa manao JP zany nareo an, dia mametraka ny contact anareo. Contact sy lieu de livraison. Miezaka mahazo cadeau kiraikiraiky nareo fa tonga dia tsinjaraiko fotsiny zany reto e. Ze miteny fotsiny tonga dia ma tsisy ambara fa bonne soirée. Ok, zaiko bonne soirée à vous aussi. Malakilaky tsika ze hanao JP an ato an. Pardon. Surtout ze manao JP ato an tonga dia malaky mahazo ary amin'ny plein début ty satria tonga dia alefako any. Ino? Azava ndraiky. Asio numéro nao. Sary manjiny, asio numéro nao neny. Asio numéro nao. Numéro nao dia le toerana andeha andefasagna azy. Numéro nao. Malakilaky anareo zay hanao JP a, fa hiala i Black Nadia a, andeha dodo za fa efa reradreraka io masoko io. Te hatory. Mbola miverina manao en direct indray Black Nadia rahampitso maraina. Aiza tsika rehetra, aiza tsika rehetra, ho anareo izay tsy hitako ny ho anareo izay tsy hitako ny inona moa izy teo ny hanina anareo an? N'inona izy ity ny jupe nareo dia midira ao amin'ny blindé beauty rehefa avy eo. Miandry Sisa ô! Telo sisa! Mety efa maro anie any zay fa tsy hitako. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Efa maro izy ato an! Efa maro izy ato fa nareo sisa imbesagna malakilaky anareo. Akory Mama Denja, akory Liarazy. Telo sisa an! JP telo sisa dia tapitra ny lokantsika androany hariva. Ho anao izay mitady an'i ilay crème ntsika dia midira ao amin'ny compte-n'ny Blindé Beauty page an, dia antsoy ny contact 34 46 345 94. Bon, zay zany ny anio fa andeha hatory Black Nadia dia mirary soa antsika rehetra rehetra foana dia aza adino ny mampiasa an'ity crème antsika ity fa tsara be. Io no maha tanora lalandava ny Black Nadia. Ho anao izay tsy tafanao JP tato an dia midira ao amin'ny page-n'ny Blindé Beauty na antsoy laharana finday 34 46 345 94. Manao livraison partout zareo na jusqu'andafy ary. Efa maro an no afapo tanteraky Black Nadia anisan'izany satria dia vidéo sans filtre io hitanao. Mbola tanora tsara Black Nadia mbola mitana tsara. Nareo tia aiza koa tsy ianareo dia samy tahin'Andriamanitra. Bye bye.